Manahoana daholo. Félicien anarako dia androantsika dia resaka momba ny épilepsie na androbe. Fampatsahivana kely momba ny fiasan'ny atidoha. Fantatsika fa ny atidoha no mibaiko ny vatana ary ny fandehanan'ny baiko mianga avy amin'ny atidoha makany amin'ny vatana dia mandeha amin'ny alalan'ny karazana courant électrique ohatrany any an-trano ireny fa maivana kokoa. Ary ny fil mitondra an'ireo courant ireo dia neurone ny anarany. Inona no mitranga raha ohatra ka misy olana amin'ny fitaterana ny courant? Misy court-circuit. Ao anaty atidohantsika koa indraindray misy court-circuit raha misy olana amin'ny fiasan'ireo neurone ireo. Ninona io antony io? Mety ho toxoplasmose io, mety neurocysticercose, mety ho méningite, mety hoe voadoana, mety ninona ary be da be ny antony fa izay manelingela ny fiasan'ny neurone ao anaty atidoha ao dia miteraka crise, mampatonga ny crise d'épilepsie na mifanintona hozy izy tsika. Io ilay miditsidra be matahotra be ny olona vao mijery alesy. Misy manontany misy ara hoe sao dia mba devoly ty sanina. Inona kiny idirako izy ny devoly raha anontaniana ny elako. Raha ohatra ka mitoetra foana io antony io dia lasa verimberina ilay crise. Dia rehefa miverimberina foana ilay crise ao anatin'ny fotoana dia antsoina hoe épilepsie izy amin'izay fotoana izay na androbe. Ahoana natao hitsaboana azy? Arakaraka ilay antony ihany. Satria indraindray raha tarafina anaty dohan'ilay olona amin'ny alalan'ny scanner ohatra na IRM dia hita ao ilay antony indraindray. Ary indraindray azo sotrana ilay antony dia tsaboana arak'izay dia milamina ilay aretina avy eo. Fa indraindray kosa na dia tarafina ary anaty dohan'ilay olona tsy hita ilay antony satria zavatra mandinika kely ao anatin'ilay neurone no misy fahasimbahana ohatra dia tsy hita maso avy aty ivelany fa misy fitsaboana azo atao ihany nefa. Anankiroa no asan'ny fanafody anti-épileptique. Ny voalohany dia manena ny hamafin'ilay crise. Taloha raha ohatra ka tsy mampatsiaro tena mandritra ny adiny iray ilay crise ilay olona, mety ho lasa antsasakadiny sisa na minitra vitsivitsy rehefa mahazo fanafody. Ny asan'ny faharoa dia manena ny abimaro ilay crise, ny abetsana. Taloha raha indray mandeha isan-kerinandro ilay izy, raha mihinana fanafody ilay olona, mety ho lasa indray mandeha isam-bolana sisa na indray isaky ny telo volana sisa arakaraka ilay olona ihany. Ny hafatra izany dia ninona ny antony mahatonga ny androbe anareo na ny olona akaiky anareo na olona fantatrareo dia aza misalasala manatina dokotera, indrindra ny neurologue izay spécialiste momba ny zavatra io fa misy fitsaboana azo atao foana. Saotra anareo ny henatra amin'ny farany.